Eritreriny. Efa niresahany anah ka andeha moa tsy ampianao fa ampiako ianao fa aza matahotra. Ampiako ianao. Dia izay, aleo ianao hiteny fa manjary lava be ny resaka. Teneno teneno. Manao ahoana daholo ny vahoakan'Antananarivo e! Salama ve ny ambanilanitra? Faly tena faly tsika e! Omentsika an'Andriamanitra ny voninahitra fa mba hirotsaka amintsika rehetra kosa ny fahasoavana sy ny fitahiany. Misaotra Azy tsika satria vory maro toy izao ianareo feno hery sy tanjaka ary fitiavana. Ka dia Neny koa tena faly mahita anareo efa nataoko teo ny arahaba ka dia faly tsika tena faly e! Andraisana horonkorona be ho an'i Neny e! Misaotra tompoko ô! Andro vitsivitsy aho izay dia nandeha nitety ny tanànan'Antananarivo, tsy teto an-toerana teto ihany fa tany anaty tanàna rehetra tany ary dia tena ontsa ny foko. Tena mila ho latsa-dranomaso aho mahita hoe hay ve toy izao ny fiainan'ny vahoakan'Antananarivo e! Renivohitra anie Antananarivo ka tsy mendrika izany intsony e! Ary izany e! Rehefa mahita anareo toy izao dia hitako hoe sarobidy amiko loatra ny fahatongavanareo toy izao. Tsy ho adinoko fa ho valiako fitiavana be dia be Ka dia aza matahotra ianareo fa dia ity Neny vonona hijoro sahy hanarina an'Antananarivo tsika miaraka e! Nefa voalohany indrindra aloha dia misy adidy tsy maintsy ataontsika dia ny amin'ny 31 jolay Mandeha mifidy tsika, firy ary ilay numéro? Six ilay numéro. Avereno kely indray mandeha hoe amiko tsara hoe. Six ilay numéro. Matoky neny a. Rehefa natanteraka an'izay tsika dia izao fahatongavanareo maro be toy izao dia efa hitako fa firaisankina Firaisan-tsaina, fifankatiavana, ka dia mifampatoky tsika e! Ary izany e! Ary mihoatra noho ny eritreretinareo, dia ataoko sarobidy amiko ny zavatra atao, ho amboariko avokoa ireny lalan-kely ireny mba tsy hisy rano be intsony amin'ny andro avy orana e! Lamako! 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 Avereno! Avereno! Atabaro! Atabaro! Gaga koa aho. Hay ve Antananarivo amin'ny alina ka miaina ao anatin'ny haizina? Eny fa ho amboarintsika ny jiro amin'ny poteau dia hisy fandriampahalemana e! Ary rehefa milamina ny tanàna dia amboarintsika koa ny tsena asiana tafo tsaratsara fa neny dia tia miantsena ka dia ataontsika tsara izany e! Ary izany e! Tsy tamin'ny propagandy ihany io nivezivezy hiantsena fa rehefa ben'ny tanàna dia vao mainka ho teteziko daholo ny tsenanareo ho ahitako an'izay tsara eny e! Teteziko vaky olon-dalana! Ary hay koa kay le mantsaka tena Mafy be a! Ataontsika be dia be ny borne fontaine! Ny rano mantsy no fiainana, fa rehefa io rano io no manahirana dia sarotra be daholo. Ee, henoko daholo ny fitarainanareo ka dia Ho ataontsika farak'izay haingana izany fa latsaho aloha ny vato fahenina e! Zao a, tsy ho adinoko ny tanora satria mila fialam-boly ary ilaintsika rehetra izany. Ny sarobidy indrindra amiko dia ny ankizy, alatsaho daholo mianatra ny zazantsika fa asiantsika cantine scolaire e! Amen! Observing fa tena asa diso.